Tapa-porohana Production manolotra ho anao. Very faty. Tantara mitohy, nosoratan-dRakotogasy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa ary Sarah Randriambolaniarivo. Nandray ny feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Andro voalohany. Tandremo sao matory maty na izany na tsy izany e! An! Fa maninona? Tsy fantatra izay azo an'ity sambo ity eny am-pandehanana eny. Mavesatra ihany tsika raha zao fahitako azy zao a! Aza mampitahotra anareo ry reto ka! Aa ry zareo kosa ve ry mamy dia adala ka hitondra an'ireo entana ireo raha tsy zakan'ny sambony a! Milalao ny ainy ihany izy raha manao toa foana amin'izao. Na izany na tsy izany e! Aleo mailo ihany. Efa mitilitily zavatra azo hanavotana aina raha sanatria sanatria ka. E! Aza mamahan-dratsy tahaka an'izany letsy Ramamy fa reveo milamina a! Zao rivo-dranomasina madio sy ranomasina midadasika izao ny ahy no ifantohan'ny saiko dia izay. Ary aza dia metehatra be amin'io arofanina io elah fa ho latsaka any a! Jereo fa efa tena rafesina be mihitsy ny vy amin'ity sambo ity. Eny tokoa ilay ity. Soa, Mamy, lasa matahotra an'ity sambo ity aho. Avia aty ndry raha hankafy ny hakaton'izany rivo-dranomasina izany e! Haingana. Oay! Saika latsaka aho. Aza taitaitra hoa fa tsy hilatsaka izany ry. Ao samy mamelatra ny tanany dia mika fifaliana mafy be tsika. Porofointsika fa tiantsika ny ranomasina ary koa tia antsika tsara mihitsy. Manahy be amin'ity sambo manao taingim-be ity aho ka. Iza moa no nanam-po fa ity indray no andehananay? Sambo mpitatitra olona ny fanarahana fa tsy mpitatitra entana. Ary inona lty no mahavariana an'lah ato? Tsy tsapan'lah f'efa miova ve ity sambo ity e? Aa, tsy tsapako mihitsy. Sy rehefa tsy naninona hatramin'izay herinandro tety ambony ranomasina izay letsy tsika dia tsy haninona intsony a! Fa ahoana anefa e? Inona no tsapan'lah? Ohatry ny efa miha mitongilana miankavanana fa diniho ange e! Ssy tsy maninona izany io fa ny sain'lah koa nge nefa donton'ny fanahiana dia mamorona e! Aty indray ary ny porofo e! Hoe ahoana? Inona ny hivezivezen'ireo lehilahy telo sy kapiteny ao ambany ao? Dia mitazana ety ambony rehefa avy eo. Isaky ny dimy minitra izy manao an'izany foana. Ssy na izany aza lesy olona mivezivezy fotsiny izany fa tsisy olana mihitsy e! Tsy mahatsikaritra n'inon'inona akory aho. Satria variana mankafy ny ranomasina ialahy sy Rova. Jereo, jereo lainga iretsy e! Oay le ty e! Ary toa tena mikoropadropaka daholo tokoa nge ry zareo izany e! Misy vaky hono ny vatan'ity sambo ity manakaiky ny ranomasina ka atahorana fidiran'ny rano ato anatiny a! Ary tsy maintsy ho rendrika hono avy eo. An! Dia ho faty izany tsika? Za tsy mahay rano. Aza tonga dia fahakiviana no atao an-tsaina aloha ry Rova fa manjary tsy mahita vahaolana ange tsika e! Vahaolana inona tsony amin'ity sambo ety ampovoan-dranomasina e! Tahak'izay aho tsy nandeha. Humm, tsy misy fahadisoantsika izao na ny kely aza e! Ny tompon-tsambo izay sady kapiteny no diso. Be loatra ny entan'ny olona nentiny. Raha ny fahitako azy dia ohatran'ny hoe zaza amam-behivavy aondrana an-tsokosoko ireto olona ireto a! Mety hoe alefa hiasa any ivelany. Dia inona izany no tokony hatao fa mandeha ihany ny fotoana e? Jereo, jereo fa manonja be koa ny ranomasina ry reto a! Tena izay tsika letsy vao tsy ho afa-bela intsony e! Raha tsy nanondra be ohatran'izao io ranomasina io dia mba nisy fanantenana kely ihany. Misy vahaolana efa notilitiliako tato anatin'ity sambo ity. Hoe ahoana ity? Miankina amin'ny fahakingan-tsaintsika sisa ny fahombiazana na tsia. Inona letsy izany a? Tonga dia lazao haingana. Dia inona ity ny hevitra fa mifampitifitra ao ange ny kapitenin-tsambo dia maty eo ny sasany fa ny sasany maratra be lty e! Fa misy inona lty tao a? Ka araka ny lazain'i Herinatimaso dia hoe nifanome tsiny zareo amin'ity sambo ity chargé be ka nahatonga an'izao fitongilànana izao. Tsy naharitra hono ny iray ka avy dia nitifitra ny namany noho ny hatezerany. Samy mpitondra entana ange ito fa tsy mpitondra mpandeha e! Ireo olona maro entiny ireo ary efa tsy ara-dalàna nefa ny entana entiny mbola tsy araka ny lanja ara-dalàna ihany. Tena vao maika ho loza ny hahazo antsika ato raha izany. Inona ny atao ry zareo? Matahotra. Izay mihitsy ange ilay nolazaiko taminareo hoe inona ny hevitra e! Inona ny atao? Ndao aloha ho jerena ihany izany namana naratra izany sao mbola azo avotana ihany e! Tokony hanontaniana koa ireo olona rehetra ireo sao misy mahay mitondra an'ity sambo ity. Eh! Hevitra mety tokoa aloha izany e! Andao ary, andao! Efa miha-milentika ihany ity sambo ity fa tsy fantatra rehetra izay tokony hatao. Toa misy horakoraka miantsoantso vonjy no mameno ny sambo. Nefa tsy misy mandre akory izany ety ampovoan-dranomasina be ety. Ilay kapiteny mba nantenaina tsy tana intsony ny ainy. Inona re ny hevitra e? Ah! Ny saika holazaiko tamin'izy roa. Raiso haingana ny sakaosintsika dia arao izay ataoko a! F'inona no ataon'lah e? Amin'izao variana misahotaka izao ny olona dia avoakantsika any ivelany ity laka kely ity. Amin'ny toy izao indrindra no hitondran'ny tantsambo an'itony lakana kely itony. Dia raha latsaka any anaty rano any dia ahoana e? Fatorantsika tady ity dia mikorisa haingana isika e! Natao anatin'ny minitra vitsy izany fa mety hisy hanaraka antsika ireo olona sasany ireo ka tsy hahazaka ity sambo kely ity. Ity e! Ahoana? Efa mitongilana be nge ity sambo kely ity e! Eny tokoa. Oay le ty efa misy olona lasan'ny onjy ry! Mitazona mafy ndry ry Rova a! Mitazoma mafy fa sao akorisan'ny onjy any anaty rano any e! Tazomy e! Oay sady efa nahavaky fitaratra ange ny rano e! Tsy maintsy mivoaka tahaka haingana isika raha te ho velona e! Ndao hiala ato hamonjy toerana ambony. Ireto ny gilet de sauvetage fa tsy maintsy alaina ireto. Taiza no ahitana an'ireto? Aza be fanontaniana ianao fa haingana e! Iny! Io! Tazomy aho! Tazomy aho fa misolifaka! Aza mikoropaka be aloha e! Lasa! Mamikira be fotsiny eto. Andao letsy alainy rova aloha ry mamy a! Iny nososana iny nge izy e! Dia ahoana lty ity lakana ity a? Mitazoma mafy amiko ndry ry Rova! Mitazoma mafy fa efa hilentika ange ny ilan'ny sambo e! Ahoana ihany ary ilay laka kely ry Mamy a! Ahoana? Avia aty e! Zara aza tsisy naka tato ity! Zao an! Miara-manosika azy any an-dranomasina isika. Ao! Isa! Roa! Telo! Allez! Zay! Azafady! Toa tsy mahare feon'olona intsony aho. Antsika telo sisa ny velona ato e. Lasa any rano any ny sasany. Ny hafa maty voatsindrin'ny entana. Fa ny loza koa dia ity sambo kely efa ratsy dia ratsy. Tsy tokony hiasa intsony itony ka. Aa, andao amin'izay hidina fa efa miha-milentika ange ity sambo ity ry zareo e. Aza ilaozanareo be resaka eo. Mandeha ange ny fotoana e. Marina letsy izany a. Aiza le gilet anaovako? Dia raha latsaka any anaty rano any dia ahoana e? Aa, midina mitady tsika ange ry Rova e! Ndao! Ary. Ka zany no antony anaovana an'iny gilet de sauvetage iny e! Raha latsaka any anaty rano dia mba tsy milentika fa mitsingevana. Lasa rehefa tsy handeha nareo ka! Jereo f'efa ny antsasaky ny sambo no milentika. Efa tsy dia avo be intsony ny eto makeny e! Tsy misy atahorana intsony fa tazomy mafy fotsiny ny tady. Ao, manisa telo aho dia miara-mitsambikina isika. Vonona ve e? Isa, roa, telo! Ah, Matahotra aho. Fa toa tsy nitsambikina izy. Mitsambikina Rova a! Haingana! Ity aronjon'ilay sambo enjehina ange Rova e! Inona ny atao ity e? Tsy tafaverina intsony tsika. Mama! Alina ity ny andro nefa mbola ety ambony rano ihany tsika. Tsy mba misy malemilemy azo atoriana koa ato fa latsaka any anaty rano any daholo ny entantsika rehetra. Raha tsy nanao ratsy teo amin'ny fiarahamonina isika dia tsy tokony ho kivy izany e. Tsy maintsy tafiditsika. Eo aloha mifandray tanana isika telodahy dia samy miteny mafy ho ren'ny Mpahary hoe. Tsy maintsy tafiditsika. Fanamboaran-tsaina ve ny antsika? Ahoana no hahatafavoaka velona antsika eto anivon'ity rano lalina tsy hita nonoa ity? Aina firifiry no efa nateliny. Rova, io indray ndry fa hanary toky a! Mangina moa e! Ao fihiniko ndry dia aza mitomany intsony. Ho very faty aty isika. Ah tena mangatsiaka ndry izany fa anaovy ity akanjoko ity. Matoria hoa ndry eto ampofoko eto. Dia voizina mankaiza foana moa ity izany lakantsika kely izany ry Mamy a? Tsy mahalala an'izay atsimo sy avaratra aty aho fa voizo mandroso any foana na ho aiza na ho aiza e. Tsy hay intsony izay hiafarana. Eny e! Fa na tsy hisy farany aza dia voizo foana. Kely letsy ny fanantenako ny amin'ny hahatafita antsika. Hum. Fantatro fa kely koa ny fanantenan'i Mamy. Miezaka manatanja-tsaina fotsiny izy. Eh, iza koa moa izany ny hamonjy anay ety afovoan-drano be ety? Iza no azonay antsoina? Hamoy lakana ho aiza izay? Raha izao moa no misy ahatsantsa dia ahoana? Tsy misy dikany aminy mantsy ny mandrendrika an'ity lakan-kely ity ao anatin'ny segondra vitsy. Oay! Fa maninona ry ty no tsy mamoy intsony lahy? Ajanony hoe ny famoizana. Misy inona? Aza mihetsika ialahy fa misy trondro vaventy mihodihody ny lakana. An? Oay! Dia ho faty ihany ange ity izany tsika e! Samia mivavaka mangina amin'ilay Nahary izao tontolo izao e! Izany sisa no andrandraina. Soa aza fa natory Rova fa raha tsy izany dia ho nivazavaza be teo io. Hita lahy iny tarafin'ny volana iny e! Ee, misy zavatra mandehandeha tokoa iny. Hita tsara satria tony ny ranomasina. Atsantsa tokoa ve? Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Very faty. Tantara mitohy, nosoratan-dRakoto Gasy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.